tonga soa indray atao anatin'izao fampalambavao izao manatitra ny araba tombo kilasy tomboky vavy manasana ho ampanajana hanaraka ny antsiprinizany hatramin'ny farany eo amin'ny vaovaony tsy fandriampahalemana efa maro ireo fepetra noraisiny fahefa-panjakana manoloana tsy fandriampahalemana misy eto amintsika amin'izao fotoana izao na izany aza nefa dia ilaina hatrany ny fifanomezan-tanana sy ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena mahalonjany tsorakotamanga sy fanrazana trakoto. Maro ny endrika tsy fandriampahalemana hita taratra eto amintsika ankehitriny tsy ny eo anivon'ny polisy pirenena ihany anefa no afaka hitandro fahalemana fa andraikitry ny malagasy tsirairay avy izany. Ny fahefa-panjakana no tompon'andraikitra voalohany manoloana ireny trangana fampioroana misy ireny fa fitaovana fotsiny ny eo anivon'ny polisy pirenena fa ihany koa tokony hamerina ny fitokena eo amin'ny mpitandro filaminana ny vahoaka ary hanampy azy ireny. Mesura maro ary misy andraikitra maro fandraisinay tena nateo mahakasika ny fakanan-kiriny dia efa be dia be ny mesure mahakasika an'izany zao no tiako lazaina amintsika ny vokatra izay fandaminan'ny asa vaovao amin'izao fotoana zao dia iasana mba hoaingakaingana zany ny vokatra misy zany fa kosa ny fandraisana andraikitra eo fandaminana ohatran'izany fakaran-kiry zany dia efa misy fandraisana andraikitra marobe izay tsy voatery polisy aketo androany efa natao ny olana mahakasika fandriampahalemana ankapobeny dia voalaza teo koa ny zava-misy dia tokony apetraka amin'ny tokony izy ny asy ny fahefam-panjakana ny olana dia zao rehefa misy ny tsy fandriampahalemana dia tonga dia anatin'ny saintsika dia ny mpitandro filaminana kanefa tsy marina zany mpitandro filaminana dia fitaovana anankiray fa ny tena tompon'andraikitra voalohany raha misy tsy fandriampahalemana dia ny solotena ny fahefam-panjakana solotena ny mpanjakana any amin'ilay toerana raha tsy misy ny fandrindrana eo avy manam-pahefana dia ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana dia tsy afaka anao na firy loatra ary zay no mahatonga ny tenaka amin'izao fotoana izao dia manao antsoavo amin'ny vahoaka malagasy mba amerina tsikelikely ny fitokisana eo amin'ny manam-pahefana satria raha tsy manampy ny manam-pahefana ny vahoaka ny olom-pirenena dia tsy afaka ampandry fahalemana ny tany zany atsika. Vaovao politika kosa indray samy manana anjo aneho ny heviny ankalalana ny tsirairay ary tsy sakanana amin'ny maha-firenena demokratika any Madagasikara fa kosa fampelezan-kevitra mba hoentina ampahafantarana ny vahoaka ho ny praiministra lehibe ny governemanta ny firosoana amin'ny fifidianana madio sy mangarara ary ekendretra ihany no antoka irosoana amin'ny fampandrosoana raha ny fanazavany. Efa no zavaiko mbienibeny fa malalaka fanehoan-kevitra eto Madagasikara ataoko fa mitrova firenena rehetrarehetra rehefa miditra fifidianana zany tsy voaterika ny malagasy 5 le 25 millions zay na hoe dia mitovy hevitra dia anaiky hoe an'izany zavatra normal azonao eo anaty firenena izay mametraka hoe fa ny demokrasia ny fototra ny sasotoavina mba hampandehanany raharaha dia zavatra normal zany tsy fitovian-kevitra mahakasika fifidianana zany na misy manao boycott an'izany fifidianana zavatra normal misy amin'izany amin'ny firenena rehetrarehetra na ty afrikana na any Azia na any Europe sy ny États-Unis misy an'izany fa zao kosa fanehoan-kevitra dia entina ampahalalana ny vahoaka manaiky an'izany tsika fa zao kosa ny fialantsika amin'izao krizy zao dia amin'ny alalan'ny fifidianana tokony hoentina zany fanehoan-kevitra zany andrisana lahatra izay ny olona azony nao afaka manaiky ny hevitrao fa ny fanakanana kosa amin'ny alalan'ny violence ohatran'izany dia ataoko fa tsy kilalao politika zany tsy kilalaon'ny demokrasia zany fa zavatra hafa mahakasika an'izany. Manomboka izao dia hojerena akaiky ny vokatra azo avy amin'ny tompon'andraikim-panjakana tsirairay avy na tsara zany na ratsy ho antoky ny fampandrosoana hoy ny praiministra lehibe ny governemanta hatrany mitaky tsy fitanilana eo anivon'ny fitsarana sy ny fanajana ny safidim-bahoaka manoloana ny fifidianana izay atao no antonjandra ny fanazavana hatrany araka izany dia mila samy manapa-kevitra sy mandray ny andraiky ny isam-baratongany. Tsy normal mihitsy ny zava-misy hoe pisokona andraikitra manam-pahefana amin'ny olona anankiray dia jerena ny asan'ny jolay jerena ny asan'ny daraka efa manompo koa zao ny napisisisa dia isa-taona
dia miakatra io tsy manana statistika makasika zany atsika fahasapaolafosy dia hita hoe fa miakatra ny asan-jolay toerana anankiray kanefa mehefatsika foana le izy dia tadiavana hoe apetrano dasy apetrano unité zao sy ny sisy kanefa apetraka izy reny dia ina zava-misy meteo otrany mariana mbola hita tsy misy fiovana amin'ireny toerana zay nianjakany asan-jolay sy eto amin'ny tany sy fanjakana zay mahatonga amintsika manotoka izao misy ny obligation de résultat ahoana reny fosehny reny omby aratra maro mifamotsina aratromby sy misy délégué administratif efa roapolo taona 10 taona dia tsy kitina misy izy reny imanina ny antony fantany mipetraka amintsika daholo ireny zavatra rehetrarehetra reny matoa reny seno satria misy andraikitra sy niraisitsika tao anaty inona ny olana amintsika fantatry olona rehetrarehetra ny zava-misy ny olona rehetrarehetra mafantatra zava-misy eto amintsika fa maninona antsika tokona rehetra mody ny seno efa tsy fantatsika ny matonga izao tsy fandrepaleny tsy filameny eto amin'ny tany sy fanjakana zao zavatra rehetrarehetra tsy atsika kely Madagasikara dia tsy voateko tsy maintsy ahatra zao Madagasikara tsy voateko tsy maintsy oloatra zao izany asiny fa efa manjakana zany ary zay mahatonga antsika manao soary manao mihitsy ny tena amin'ny androany satria tombona rehetra amin'izany atsika tsy akanava amin'ny tokona mirenana zany asiny fa efa manjakana zany ary fa antsika tena andrindra ny asiny mpitandro filaminana eo amin'izay vaovaony politika izay hiatrany tsy mitondra makany amin'ny famahana ny olana misy eto amin'ny firenena ny gouvernemanta misy amin'izao fotoana izao hoy ny VTT-MF na ny vondrony ity tandrazana ho an'ny fanarenana ny Madagasikara mila tsangana ny gouvernemanta teknisianina sy tsy manana fiandaniana politika ao anatin'izay no irisoana amin'ny fandrenana ifotony fanampanazavana tokony horavana ny gouvernemanta misy ankehitriny ka gouvernemanta teknisianina tsy manana fiandaniana politika no apetraka ary irosoana aloha ny fanorenana ifotony araka ny fanehoan-kevitry ny VTT-MF manoloana ny toedra rahampirenena misy amin'izao fotoana izao neutre intègre teknisianina ireo zany no ikarakara ny fanovana ifotony aloha mikasika ny rahampirenena eto Madagasikara mikarakara ny constitution mikarakara ny fifidianana satria amin'izay fotoana zay anona chance dolo ny olona rehetra tsy iva ny olana misy eto amin'ny firenena ary verimberina trany ny krizy raha toka izirizirana tanteraka fifidianana ao anatin'izao toedra raha mbola mafana izao ny fitondram-panjakana fotoana izao hoy izy ireo irosoana amin'ny tena fahamahana trany amin'ny fotony ny olana misy eto Madagasikara tsy tokony hiazaka zahana ny fifidianana satria na ny lalàna mife ny lalàna ifampifehezana na le antsona hoe règle de jeu raha tsy misy zay ngeny mampatonga an'io sasany miakavia sasany miakavanana sasany mianatsimo e satria tsy mipetraka mihitsy le fitsipika ifampifehezana io lalam-pifidianana io zany aloha tsy maintsy apetraka ny lalam-panorenana tsy maintsy avaozana ny ireo lalàna karazan-drehetrarehetra momba ny zone économique spéciale ny momba ny fananatany tokony diovina daholo ireo mialohan'ny fifidianana tsy maka fotoana ely zany raha toka samy manao ny azy ny tompona andraikitra avy 12 mois vita daholo ireo zavatra ireo raha toka apetrako kely le fepetra raha toka tena teknisianina sy olona tsy miandany amin'ny atsina ny aroa no mitantana no ao anatin'ny gouvernement io manomana fifidianana fa ny fandrahoana nataon'ireo mitokona amin'ireo mpampianatra tehiverina anao ny asany no antony-tsampianaran'ny mpampianatra sasany amin'ireo sekoly mpanjakana mbola mikatiny eto Antananarivo raha nambatra ny lehibe ny farim-piadidy mpampianarana eto Analamanga mandra-pahatonga ny fifidianana filoham-pirenena dia hijanona amin'ny Tamokarama izay efa voarakitra antsoratra vitan'ny Premier Ministre Souniany aloha izy ireo tompon-tena sara no mitatitra ny Antsipriany taorian'ny fifanaovantsy ny fanekena teo amin'ny syndicat-ny mpampianatra sasany sy ny Premier Ministre Antsay Christian ary teo anivon'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena dia nisy ireo sekoly teto Antananarivo sy ny faritra manodidina no nisokatra taoko ny efa mbola nikatona raha ny fanazavany ny lehibe ny drainina Analamanga misy amin'ireo mpampianatra te hiverina monjy ny asany no hiara-ny fandrahonana ataon'ireo mbola te hitokona ka tsy mahasahy manokatra ny sekoly ao koa ireo te hiverina mpianatra saingy tsy mahasahy maneho hevitra
tamin'ny hainao manjery no nitahotra ireo namany. Zay zao efa mahita fa nany atao hoe tena any amin'ny mavaivay ary efa misy mpampianatra nampianatra ny olana fotsiny ane dia zao hoe tsy maneho ny heviny samby manao ny heviny fa lasa ohatrany misy fandrahonana dia misy mpampianatra matahotra tsy zareo ihany moa samy zareo no ao dia lasa ny fepetra hoe raisiny dia hitantsika angamba andre matoa premier ministre vao vita le fanaovan-tsony izahay ny teny zomany hoe alohantsika miverina satria tsy voatra tsony zavatra io alohan'ny fifidianana dia alohantsika miverina dia andre matoa premier ministre efa nametraka ny 20 ora ka matoa izy ray aman-dreny be ny teny izany dia fatany ny ataony na aminay na amin'ireo mpampianatra zay hoe mbola manana ny heviny Hatreto dia mbola tsy milefitra amin'ny fitakiana ataony ny ampahany amin'ny mpampianatra ka mbola miato ny fampianarana amin'ireo sekoly sasany. Misy koa nefa ireo nanenjika ny fandaharam-pianarana hiatrehan'ireo ankizy ny fanadinam-panjakana izay efa namafisy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy hiemotra fa ho an'ny CEPE dia ny 14 ny volana aogositra izao no anatanterahana ny fanadinana. Isan'ny tsy ekeny ampahana mpampianatra eto amintsika ka anohizan'izy ireo fitokonana etsy amin'ny tokotany be ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena iverina an-dakilasy ny tsy nandraisany anjara fifampiresahana tamin'ny praministra lehibe ny gouvernemanta ary ny fisian'ireo sindikany mpampianatra izay nipoitra tampotampoka atao anatin'izao etsika ataon'izy ireo izao ka everiny fa natao hamono tolona ataony fotsiny andry. Ireto andena mpampianatra ireto moa izay mbola miziriziry efa ratsy valiana araka ny fangatahany ny etaetany dia tsy iverina ampianatra izy ireo fanadiadiana. Na dia efa hita ho ny hena aza ireo mpampianatra manohy ny fitokonana eto ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao dia mahasamy laza izy ireo fa mbola maro anisa. Antony zirizirina ireo tsy hiverina ny sekoly ny filazahany fa tsy avy amin'ny sandika maro anisa ireo mpampianatra ny fampiraharaha tamin'ny premier ministre namoaka ny vahaolana mahakasika ny fitakian'ny mpampianatra mpanabe manerana ny nosy. Tao anatin'ny fitakiana nataon'ireo mpampianatra hatramin'ny atombohan'ny 3 volana lasay dia maro ireo sandikany mpampianatra no nipoitra tampoka ho izy ireo. Tanjona ny kendrena amin'izany ny hamonoana ny etsika ataon'ireo sandika efa ela ny orenana. Raha mikasika ny tolon'ny mpampianatra zany no asianteny hatreto aloha dia tsy mbola misy ny fifanarahany sindika sy ny mpitondra. Ino moa tiana tenenina amin'izany ny fepetra ny maromaritra iraisana zay zany mbola tsy mipetraka amin'izao fa amboletra ny ataon'ny fitondram-panjakana. Misy andian'olona ao amin'io mpampianatra io omena vola dia niteniteny fahatany ao anatin'ny aina aman-jery ary mahasamy laza mihitsy fa mianatra ny mampianatra ny mpampianatra rehetra manerana nosy manomboka tamin'ny latsinainy tao nefa ny zavatra tsy misy zany. Ary atao amin'ity ministera fanabeazana ity dia maniry tahaka ny anana ny sindika tampotampoka teo ary atao mpamono. Mijany eo amin'izay vaovao izay hatrandry manentina ireo mpampianatra manao fitokonana amin'izao fotoana izao mba hitodika amin'ny fifidianana filoham-pirenena hoy ny solombavam-bahoaka Navra Oldinina manoloana ny olana misy eo amin'ny sehatry ny fampianarana izay hanaovan'ireo mpampianatra ny hetsika ary andinika sy andany izay kandida manana fandarana samy fandraiky amin'ny etaetany. Sarotra mantsy ny amalinan'ny fitakian'izy ireo raha ny zava-misy ankehitriny tsy tokony atao takalony ana ihany koa ny mpianatra indrindra ireo tokony hatrika ny fanadinam-panjakana. Fanampanazavana. Ny olana tsy maintsy isy foana zay tena tsara fantatry ny rehetra ary izay ny ilaina ny fifidianana mba olana vahaolana nipetraka eo ka za mitodika an'ireo mpampianatra hoe aleo andeha ny fifidianana dia ataontsika ny anatin'ny programa anasantsika na ny fampelezan-kevitsika hoe izay ny lany eo hitanterahanay ny etaeta amin'ny mpampianatra dia izay ahatanteraka ny etaeta amin'ny mpampianatra rehefa tonga ny fotoana fa aleo aloha manao fanadinana ankizy satria za tsy dia mba mbola sarotrarotra ihany indrindra raha amin'ny ministera izay tatana amin'izao ny amahany olona amin'ny mpampianatra dia lasa sanatria lasa tsorona rehetra izao fitondram-panjakana zay raha mitatana avy aloha tena miteny amin'ny mpampianatra fa tsy vitany fa aleo avy alohantsika rotra amin'ny fifidianana dia anytsika manao fanariana ny fotony.
Vaovao ny tontolo iainana tafapetraka ny plateforme Portail de Lémurien pour Madagascar varavaram-pahalalana momba ny varika natao ho an'ny rehetra nambarany teknisiana sy ny tompona andraikitra fa isan'ny sakana lehibe amin'ny fiarovana ny varika ny tsy fampiny fahalalana momba ity bibiarovana sy isan'ny mampiavaka any Madagasikara ity ho fanatsarana ny paikady arovana ny varika sy ho fampiroboroboana ny tombontsoa ara-teokarena hoentiny indrindra no voalaza fanametrahana ity varavaram-pahalalana ity erandranatany no mitatitra ny antsipiriany. Betsaka ireo ezaka tao hifandrombonana momba ny fiarovana ny varika eto Madagasikara. Misy ny vokatra azo tsapain-tanana ao anatin'izany saingy tsy ampy. Isan'ny sakana lehibe hoy ny teknisiana ny tsy fampiny fahalalana mahakasika manokana ity biby ity ho fanamorana ny fanaraha-maso sy ny fiarovana azy dia betsaka ny zavatra tokony ho fantatra momba ny varika. Hanomezana fahalalana ampy momba ny varika indrindra no voalaza fa antony nananganana ny plateforme Portail de Lémurien pour Madagascar. Misy ny forum en ligne voalohany indrindra izay ahafahana miresaka mivantana amin'ny tsirairay. Misy karazana tematika ao misy karazana tematika afaka ifampiresanao fa ao zany ianao afaka manontany afaka mampiditra sary ianao raha misy hoe espèce-na varika tsy fantatra ao ohatra dia antaninao hoe inona ny karazan'ity espèce dia efa misy olona efa mamaly zany ao anatin'ny forum en ligne io. Ao koa ianao afaka mijery vidéo, misy vidéo efa natokana ho an'ny lémurien fotsiny zany ao anatin'ny vidéo ao anatin'ny forum en ligne io. Fa reo ndray dia base de données hoe tena ilay point d'occurrence ao izy ny fiteny vahiny milazana azy izay ahitana ny lémurien tsirairay dia ao anatin'ny base de données io efa misy base de données mihoatra ny 4,000 eo zao ao anatin'ny portail de lémurien io ary misy information mikasika ny espèce karazany 10 eto Madagasikara. Ny farany moa zany izay tena hoe ilaina koa dia ny application mobile. Hitantsika amin'izao fa efa mivoatra ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny portail de lémurien koa zany isy application mobile izay afaka ampiasainao na tsy manana connexion internet ary ianao zany fa raha miditra anaty ala ianao ka te hijery biby maka sarina biby dia efa ao anatin'iny application mobile iny zany ahafahanao mampiasa izay. Zavaboary mampiavaka ny Madagasikara ny varika. Ny 70 ny mpizahatany sy tonga eto amintsika dia saika hijery varika avokoa. Tsy tokony atao ambanin-javatra araka izany sy ny fiarovana sy ny fikajiana azy. Amin'ny fividarana ara-boajanahary dia Madagasikara irery no tany misy ny atao hoe lémurien. Ka izay no mahatonga antsika ho saro-piaro ary mahatonga antsika hampafantatra bebe kokoa amin'ny alalan'ity tetikasy ity ho an'ny rehetra hoe inona avy nao ireo karazana lémurien zany. Ahoana ny fomba fiainan'izy ireo, ahoana ny fomba fiarovana azy, inona ny tombontsoa azo avy aminy fa tsy ho potehana fatany ny toerana fotoram-ponenany na azaina izy biby tsy tokony ho azaina. Tsy fahafantaran'ny olona zany rehetrarehetra zany no mahatonga n'ilay fampotehan'ilay harena ara-boajanahary. Ary io harena ara-boajanahary men'Andriamanitra antsika manokana. Any hoe tsika zany tokony mahafantatra zay ny antony hanaovana ilay tetikasa. Fantatry ny rehetrarehetra ilay izy tsy ny mpikarika manampaizana ihany, tsy mpizahan-tany ihany fa isika rehetra malagasy any amin'ny fakitra isanisany ihany izy indrindra ny misy ny toerana iveloman'ireo biby ireo. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany plateforme de Lémurien pour Madagascar. Fa mbola gabraraka ny fitrandrahana ny ala eto amintsika hatramin'izay samy manana ny fandikany ny lalàna mifehy ny fitrandrahana ny tsirairay tsy misy ihany koa ny tantsorika fanaraha-maso momba izany raha nambarany teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana ny aivoary ary ny ala apetraka ny toro-lalana momba ny fanajariana sy ny fitrandrahana ny ala hoentina manarina ny fahavoazana erandriana tenaina. Tsy misy firindrana ny fitrandrahana ny ala eto Madagasikara izay isan'ny miteraka fatiantoka ara-tontolo iainana sy ara-toekarena goavana ho antsika. Ny lafy ny lalàna no miteraka ny olana araka ny fanazavana azo teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana ny haivoary ary ny ala. Le contrôle zany somary sahirana satria texte juridique no misy mantsy dia ny texte amin'ny texte juridique anazay tsy ny olona rehetrarehetra no mitovy interprétation superficie ana ala azo trandrahana eto Madagasikara zany manodidididina ny 2,500,000 hectares eo. Raha ohatra ka 9 millions total ny ala eto amintsika zany ny ambony tsina forêt air protégée dia raha 2,500,000 hectares eo zany no hoe manara-penitra tsara ny fitrandrahana azy io zany manomboka any amin'ilay fitrandrahana sy ny vola miditra amin'ny fanjakana sy ny taxan
tena hoe tsy tokony ohatran'izao tsika zany fa mandeha tsara le izy na ny mpitrandraka rany a tsy misy mpitrandraka chômeur eto fa misy a na ny vidikazo eny an-tsena tokony zavatra manara-penitra daholo zany ialana amin'ny gaboraraka sy ny fanimbana ny ala tsy araka ny tokony ho izy dia hisy ny fandrafetana torolalana momba ny fanajariana sy ny fitrandrahana paikady manaraka ny lalàna efa misy fa hatsaraina mba ho tsotra sy ho azony rehetra ary ampitovy ny fandikan'ny be sy ny maro azy texte anankiroa zany navoakanay mikasika ny fanajariana ny ala hotrandrahana natao hotrandrahana sy texte mikasika ny fenitra ny amin'ny fitrandrahana ny ala dia ireo texte ireo zany a satria hoe texte juridika le izy nefa le olona mpiasa azy fantatritsika hoe samy bûcheron zany mety tsy mahay mamaky teny akory ary ny sasany a dia tsy maintsy avadika fitaovana mora raisina zany mora vakina mety hoe misy kisarisary sy nitaka zany zay zany le fitaovana mavoaka le zany tena hoe natao hoan'ny olona ny fotony ho an'le mpitrandraka mihitsy le izy no tonto saina tetsy an-tanina renandroany ny atrikasa fa ampahafantarana ity torolalana ity mbola andalo dingana maro izany mialohany tena atafatsanganany isavy hatrany ny andra natao any amin'ireo faritra marefo mialohany tena hampiarana azy lafombavao afatanteraka kosa indray tokony hita taratra sy masony ireo kandida ilatsakovidiana amin'ny ity taona ity ao anatin'ny drafim-pampandrosoana sy ny virina mpiara-monina ataony ny mahakasika ireo tena zava-dehibe sy ny voarakitry ny ODD na ny objectif de développement durable na ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy raha ny fanazavany pahitoekare na vina fampandrosoana mifantoka amin'ny lafiny sosialy sy ny ekonomika ny tontolo iainana fa indrindra ny fanjakana tsara tantana raha ny fanazavana trandry tsika moa zany zao efa manana ny rapport national de priorisation zany hoe rapport national de priorisation io zany a dia ny drafim-pampandrosoana rehetra zany zay atao manomboka eto na ny vinam-piarahamonina ho an'ny candidat dia tokony ahitana soratra zany a ireo cible priorisé any ODD ireo satria ireo ny efa ny fanekeny Madagasikara zany a tamin'ny nasoniavany an'io tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy io efa manana an'ireo zany tsika zany zao tokony atao référence zany a ireo 64 cible ODD priorisé au niveau national ireo manomboka ankehitriny ary tokony hita ao anatin'ny resaka ihany moa tsika zany hoe vina social ny candidat zany a tokony manana vina social mijery lafiny vina zany vina pampandrosoana mijery lafiny socialy a mijery lafiny économique ary mijery lafiny tontolo iainana ary ao anatin'izany koa ny resaka bonne gouvernance izay tena manan-danja tokoa zany satria ilaina zany manana institution efficace isika manana institution redevable isika manana institution transparente raha natateraka an'io tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy io fa vosikajy ho isan'ireo firenena marefo amin'ny fampandrosoana ny mahaolony Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny antontanisany voaka tamin'ny taona 2024 mantsy dia larana fa 710 amin'ny 720 eran-tany no misy antsika ny any amin'ny faritra Morimani Iorombe no tena ahitana tambany amin'izany raha toka ny faritra Nalamanga Itasy Sava ary Diana kosa no manana ny salany raha ny tatitra nataony fandaharana asa ny firenena mpiambina ho an'ny fampandrosoana na ny PNUD androany manana fepetra rehetra ivoana amin'ny alalan'ny loharano karena anatiny amatin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ka tsy tokony andro famatsiana avy any ivelany tamin'ity andro an'ity monana mpahafantarana sy nanaovan'izy ireo tatitra ho an'ny mpanao gazety makasika izany tetsy andraro faratsika ny fanazavana oharina firenena rehetrarehetra zany Madagasikara dia raha tamin'ny taona 1994 zany nivoahan'ny rapport mondial farany dia mbola misokajy any amin'ny 9 amin'ny 9 misy a Madagasikara zany hoe azo atao hoe manana tany fampandrosoana mahaolona mbola marefo zany Madagasikara ankehitriny efa nijerena moa zany a izay tany fampandrosoana mahaolona zay a amin'ny lafiny national zany a dia jerena koa isaky ny faritra zany a dia hita zany a fa faritra efatra ihany zany a no manana tany fampandrosoana mahaolona amin'ny salany zany hoe indice de développement humain moyen dia tsy zany a fa ny faritra Lalamanga Itasy Diana Sava fa ny faritra aminy zany dia mbola manana tany fampandrosoana ny mahaolona marefo hita zany a fa efa misy ezaka amin'ny ankapobeny efa misy ezaka atao zany fa tena mbola raha mihoatra amin'ny
potentiel moa zany raha miteny baiko a ananatsika indrindra fa amin'io recettement fiscal zany hoe rehetra sy aba etra sy aba azo alaitsika ohatra amin'ny resaka mine amin'ny resaka licence ny fampiasana jonandranomasina amin'ny fampiasana ny ala fitrandrana ny ala izay mbola tena hoe 200 ny totaliny etra anatin'ny fanjakana zany ny totaliny de tena hoe mbola tena afaka manana marge be zany Madagasikara zany amatsy amin'ny loharanokarena anatiny ny fampandrosoana de zay moa ny anisan'ny voizinay amin'natin'ity rapport national de développement humain ity hoe afaka tsara Madagasikara amin'ny loharanokarena anatiny mamatsy ny fampandrosoana fa tsy de hoe iakin-doha amin'ny vola famatsim-bola avy any ivelany foana fa manantsika zany ny fepetra rehetra afahantsika mamatsy amin'ny loharanokarena anatiny ny fampandrosoana. Dia iny fanadidina teo iny ihany koa no manakatona ny fiarana tamin'izao alina izao mankasitraka fenonao tany tokantrano nanaraka ny antsipriny izany sy hatramin'ny farany alina mame fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko.